Salamo faha-130. Fitarainana ataon'izay latsaka amin'ny fahoriana lalina. Tao amin'ny lalina no niantsoko anao, Jehovah ô! Tompo ô, henoy ny feoko. Aoka ny sofinao hihaino tsara ny feon'ny fifonako. Raha mandinika heloka ianao, Jehovah ô, iza no hahajanona, Tompo ô? Fa eo aminao no misy ny famelan-keloka mba hatahorana anao. Niandry an'i Jehovah aho, eny, niandry azy ny fanahiko, ary ny teniny nanantenako. Ny fanahiko miandry ny Tompo mihoatra noho ny fiandrin'ny mpiambina ny maraina, dia ny fiandrin'ny mpiambina ny maraina. Manantenà an'i Jehovah, ry Israely, fa eo amin'i Jehovah no misy famindram-po sy fanavotana be, ary Izy no hanavotra ny Israely ho afaka amin'ny helony rehetra.